Ny taranja karate no marananana ny vaovao avy eto antoerana tamin'ny omaly no nanao ny fifaninanana nentina nankalazana ny 20 taona nitsanganany ny klioban'ny Makawa. Fombezana izay no azo lazana azy izay raha ity fotoam-panokafana any fankalazana ny 20 taona ny tsingery taona ny klioban'ny Makawa ity. Arak'izany dia nisy ny fifaninanana anatiny izay nikarakarain'izy ireo, teo ihany koa ny fampisehoana ity taranja ity. Mpikatroka maherin'ny rojato avy amin'ny klioban'ny Makawa izay avy amin'ireo klioba enina eto andrenivohitra, miampy sy ny klioban'ny Akka Avaradrano sy ny MAE izay nasain'ny Makawa no tonga nanome voninahitra ny fankalazana 20 taona nijoroan'ny klioba Makawa taranja karate izay nitanterahana atetsy amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina omaly tolakandro. Akoatra ny komite dia nisy ihany koa ny fampisehoana nataon'ireo mpianatra sy mpampianatra avy eo amin'ny Makawa. Teo amin'ny vokatra ho an'ny komite kosa dia voahositra ho tompon-daka teo amin'ny 9 taona i Elkana avy eo amin'ny Makawa le Kapisina. Teo amin'ny 6 taona kosa dia Erika avy eo amin'ny Makawa Central no tompon-daka. Valoka hatramin'ny 7 taona dia Inoa avy eo amin'ny Makawa Briansa no laharana voalohany. Teo amin'ny 10 hatramin'ny 13 taona dia Prince avy eo amin'ny Makawa Coccinella no voalohany. Teo amin'ny 12 sy 13 taona dia Kevina Makawa avy eo amin'ny Le Capucine no nandrombaka ny laharana voalohany. Teo amin'ny 14 sy 15 taona kosa dia Itsiresy avy eo amin'ny Makawa Tately no tompon-daka. Teo amin'ny par ekipa kosa ny Interi Makawa izany dia ny Makawa La Briance no laharana voalohany rehefa nandresy ny Makawa Coccinelle. Teo amin'ny Amical Senior kosa dia ny Akka Avaradrano no laharana voalohany rehefa nandresy ny Makawa Central. Teo amin'ny vokatra ho an'ny zazavavy kosa, teo amin'ny latsaky ny 6 taona dia Erika avy eo amin'ny Makawa Central no laharana voalohany. 8 sy 7 taona dia Mondra avy eo amin'ny Makawa Central ihany. 10 sy 13 taona dia Irina avy eo amin'ny Makawa Central. 12 sy 13 taona Andrenina Makawa Central no tompon-daka. 14 sy 15 taona Fabi avy eo amin'ny Makawa Central ihany koa. Teo amin'ny pari ekipa Inter Makawa ihany koa dia Makawa Central no laharana voalohany. Teo amin'ny Amical Anskat Senior kosa dia Makawa Central ihany koa no mbola vahosotro tompon-daka rehefa nandresy ny Akka Avaradrano. Ho an'ny sokajy zazavavy izany dia nanjaka ny Makawa Central ity fankalazana ny 20 taona ity.